mahafamia fikambanana anankiray zany io zay mamondrona andreo mpianatra amin'ny ambaratonga ambony zany hoe université na privé io na université mpanjakana sy ireo mpiasa mpandraharaha mainty milary zany hoe voaka avy amin'ny ambaratonga ambony any zany fa olona avy eto amin'ny faritany ny Tananarivo zay mahatonga an'le hoe mpianatra ambaratonga ambony mpiasa mpandraharaha mainty milaly avy amin'ny faritany na Tananarivo amiray zay zany no membre ao anatin'ny fikambanana mahafamia izy io tsy eto Tananarivo rery fa hatrany amin'ny faritany enina manerana ny nosy zany amin'ny faritany 5 Tananarivo misy daholo any amin'ireo université zany misy an'le olona efa miasa ihany koa anatiny dia izay no le fikambanana mahafamia dia le hetsika tamin'ny sabotsy zany io feonam-be zay natao satria inona ny anton'le feonam-be zany ny antony dia hoe hatramin'izay ny mahafamia zany somary natoritory kely izy tao anatin'ny fotoana ataontsika hoe fa elaela ihany izy zany tsy dia eny loatra tsy dia miseho loatra ny mahafamia dia nametraka ny bureau national vaovao ny mahafamia tamin'ny volana firy izy iny volana jona ngamba raha tsy diso 2015 tamin'ny 2015 teo dia mipetraka zany bureau national mpitantana vaovao efa nisy ny vakivaky be mahafamia tao anatin'izay dia navondrona tao anatina bloc ray ihany dia aveo dia aloha resina bureau national hitantana sy andrindra azy dia fisehoana voalohany zany ty natao tamin'ny sabotsy teo ty netin'ilay bureau national vaovao zay tarihako moa zany flot national dia rehefa natao ny feonam-be zany dia tao anatin'izay ihany koa ny fanararaotana ny fampiara-panatratry ny taona ny tanjona tao anatin'le feonam-be zany dia hoe iantsona indray sy kitihana ny ampon'ireo izay mpikambana ao anatin'ny mahafamia rehetrarehetra indrindra fa ho an'ireo lefa mainty milary sy lefa olona efa miasa zany ankoatran'ny eny amin'ny université satria ny mpianatra amin'ny université ny azy mbola mpiana organisé foana zany hoe mbola misy organisation foana mipetraka isaky ny section eny amin'ny cité tsirairay eny fa le olona le tateo le olona lefa ancien reny hoe natsona daholo indray izy vondrona dia eo zany tao anatin'izay nefa nisy dinidinika ny fanaovana tao anatin'ny feonam-be io zay nataon'ny mpikambana ny ancien ny mahafamia hoe ahoana amin'izay ary nentina anatsarana ty fikambanana ity satria tafavory sika izao marina hoe mbola betsaka ny tsy tonga tao anatin'le izy satria zay le araka nyteneniko teo hoe efa natoritory le fikambanana zao foazina indray dia betsaka ny mbola tsy tonga fa na izany ary efa maro ihany koa nefa tonga satria natratra tany amin'ny voarivo tanoany ny olona tonga namaly ny antso tonga teny atoerana dia izy zany zao karaha réflexion na hoe dinidinika zay ataondray hoe inona ny tokony entina anatsarana n'ilay mahafamia ny fikambanana mahafamia io zany talohan'ny 1990 tany dia efa nisy zany hoe le fikambanany mpianatra avy amin'ny faritany na Tananarivo fa saingy tamin'izany izy mbola tsy mahafamia ny tena anarana fa ohatrany hoe maninga izay sady dedikina fa tao aorianan'ny 1990 zany tamin'ny 1990 tena nipetraka amin'izay hoe mahafamia dia teny amin'ny université foana ny indrany dia lasa nitombo dia tamin'izany mbola mpianatra foana aloha zany natao mpikambana dia taty aorianan'ny roa arivo taty aorianan'ny roa arivo zany taona roa arivo noho nampidirina amin'izay le hoe tsy mijanona ao anatin'le mpianatra eny amin'ny université irery-tsony le fikambanana fa tafiditra ao daholo ihany koa ireo le olona ancien zany hoe lefa nianatra teny amin'ny université zay efa membre mahafamia teny fa miasa izy amin'izao fotoana zao efa manana ny seritrasa zay ataony dia lasa nisy fivelarana zany le fikambanana zany hoe raha totaliana zany ny taona misy ny mahafamia fikambanana io efa manakaiky ny 70 taona amin'izao fotoana zao manakaiky ny zany hoe ny amin'ny 5 taona any hoany zany ny tanjon'ny fikambanana io zany dia ny zay aloha le voalohany le hoe fampifondronana zany hoe ny fikambanana régional aloha izy mazava ho azy satria ny faritany Tananarivo ny resaka dia fampifondronan'ireo zanaky ny faritany Tananarivo zay nandalo any amin'ny université dia ny tena tanjona ao anatin'izany zany dia ny hoe mba hifanampiana sy fanohanana amin'ny lafiny ara-piainana moa mazava ho azy zany hoe lafiny ara-piainana tsy hoe akory dia hanome volan'ny mpikambana tsara hoe fikambanana fa mifanome torohevitra
mifanitsy mifampitaiza de le zoko zany hoe le amin'ny efa misehatry ny asa manao réflexion hoe inona ny tokony hahafahantsika mba mifanampy ao anatin'ny fiainana sy ny hoavy zany eo anatin'ny tontolon'ny asa. De ho an'le zandry eny amin'ny université indray ny reto zoko reto manampy ny zandry amin'ny resaka torohevitra sy amin'ny resaka fanampiana amin'ny fianarana zany hoe izay zany zao de ametraka mihitsy centre anankiray mba tsy ho vitany any amin'ny isaky ny section sy isaky ny bloc ny cité any fotsiny ny fampiresahana fa nangana centre zahay eo amin'ny famille hoe toerana anankiray zay fifanakalozany misy samy mpikambana ao anatin'ny mahafamille zany no apetraka eo ny université. Zay zany no tanjonay amin'izao fotoana zao. Raha fitinina zany zay de hoe ny fikambanana mahafamille de ara-sosialy moa izy de fifanohanana sy fifampihavanana ny be da be. Tsara marina zany fa be da be ireo mpanao politika amin'izao fotoana zao no anatin'ny fikambanana mahafamille. Mety taitra ihany angamba ny maro nahita hoe fa toa misy karazan'olona hita be eny amin'le resaka politika, olona tena mifanohitra amin'ny lafiny ara-politika mihitsy firehakevitra samihafa zay tsy raha ny fijery azy amin'nyanao manjery eny de io loatra nefa miady. Kanefa tonga ao anatin'ny mahafamille zareo de tena miavana sady tsisy hita taratra ao mihitsy ilay lasa vorovoro kely zay fomba hoentiny zareo amin'ny firehana politika zay misy azy. De zay zany ny tanjona teo ny mahafamille mampiavana, miainga avy eo amin'ny mahafamille ny fampihavanana. Ny fikambanana mahafamille zany tsy hanao politika mihitsy ny tanjony. Ny dikan'izay zany tsy ao anatin'ny eritreritry ny fikambanana mahafamille mihitsy aloha hoe hanolotra olona hofidiana na hanolotra candidat anatina sehatra politika, fa ny mahafamille kosa maha hoe raha mangaika azy zay eto anivon'ny firenentsika aminao eo anatin'ny société civile izy fiarahamon'ny firenena no fikambanana azy mba afaka manana sosokevitra hoentina ny fikambanana hanatsarana ny resaka fampandrosoana eto Madagasikara. Zany ny anaovanay le réflexion zany ao anatin'ireo ancien efa miasa ireo mba hitondra sosokevitra na hoe hitondra zavatra atao mba ho ampandrosoana nyity firenena ity. Tsy hakanavaka io zay mpitondra eo de mpitondra eo miaraka foana amin'ny fikambanana mahafamille.